Fahamerapa-tsika tsy reavindray tratra izao maraina ny alatsinaina izao misaotra an'Andriamanitra isika fa mbola meny fotoana indray fa atsika miaraka aminy ary zava-tsoa zava-dehibe tokoa izany. Aloha indirantsika ny amin'ny mofinainan'io dia asaiko ianao fa hivavaka sika. Ry Tompon'Andriamanitra eo velom-pisaoranao zahay ary mankasitraka indrindra ny amin'ny fisianao ny fiainanay ary ny ianao manaiky eto amin'ny ankehitriny ampiozaray eo ary mazava-tsoa aminao. Raha ny herinay sy ny fisainanay dia foy fa raha miaraka aminao kosa izay dia mandresy. Tenena raha eo fa voninkaino anao zahay aminaran'i Jesosy. Amen. Lohatenin'ny mofinainantsika an'io dia manao hoe ny fomba fianarana baiboly. Alaina amin'ny Jaona 5:7-8 manao hoe dinio ny soratra masina satria ataonareo fa ao aminy no hanananareo fiainana mandrakizay ary reny manambara. Amen. Ry rahalahy sy anam-pahavisany tsy ampy mianatra amin'ny baiboly tahaka ny fianarana amin'ny boky hafa rehetra. Mba tonga ny fahatakarana azy hitondra famonjena dia tsy maintsy miasa ao am-pon'ilay mpandinika ny fanahy masina. Ny famakiana fotsiny teny izany dia tsy azahoana ny vokatra kendren'ny lanitra, tsy maintsy dinihana, tsy maintsy alalaina ao am-po izany. Tsy azo ny fahalalan'Andriamanitra raha tsy misy fihezahany saina ary tokony handinika ny baiboly ao anatin'ny fahazotoana isika. Mangataka ny fanampian'ny fanahy masina mba hatakarantsika ny teniny. Tokony hakan-dinina anankiray isika ka hifantoka amin'ny fihezahana natakatra an'izay heviny marina izay tian'Andriamanitra ampitaina amintsika. Mandra-pahatonga an'izany ho voaraintsika tsara ka takantsika izay lazain'i Jehovah. Nefa raha atao akamehana ihany koa ilay famakiana ny soratra masina dia kely foana ihany koa ny soa azo avy amin'izany. Mety misy olona mahavaky ny baiboly manontolo mihitsy nefa tsy mahita ny hatsarany na ihany koa mahalala ny hevina lalina sady miafina ao anatiny. Izany hoe fandinihana andinina anankiray ao anatin'ny fahazahoana tsara ny heviny sy ambara-pahazavan'ilay kambanana amin'ny trafim-pamonjena dia mahasoa noho ny mamaky toko be dehibe izay tsy misy antony voafaritra ka tsy azahoana fahalalana tsara. Aza vela hisaraka aminao io baibolinao io, mamaky azy isaky ny misy fotoana kely ahafahanao ary tadidio an-tsainao ireo andininy ireo. Mahazo mamaky andinina anankiray ianao na dia mandeha eny an-dalana eny aza dia saintsaino izany ho tafaletika mihitsy ao an-tsainao ao. Efa ho tonga manko ny fotoana izatoetra ny fanahin'ny olona ary izay kely finoana dia tsy ahazaka ny fisaitran'izany andro sarotra izany. Aoka ho dinihina tsara ao anatin'ny fitandremana ireo fahamarinana voambara satria ilaintsika rehetra ny hanana fahalalana mazava tsara ny ten'Andriamanitra, hazava sy ho voafaritra tsara ny fahafantarantsika ny adidintsika manokana vokatry ny fandinihana ny baiboly sy ny fifandraisana isan'andro amin'i Jesosy. Ary azo hery isika ka hajoro amin'ny andro fizatoetra sy fakapanahy izay miray amin'i Kristy ny fiainana amin'ny fatorana miafina dia ho voatahirin'ny herin'Andriamanitra ho amin'ny famonjena amin'ny alalan'ny finoana. Koa izao ara, rezo ny dia, baiboly dia jiro manazava ny lalantsika dia aoka ny tsy ho very anjavony izany fa ho ampiasaintsika azahoantsika fahalalana tsara. Amen. Vavaka isika. Sotranao izay iray tsara indrindra ny amin'izany fananarana omenao anay io izany, menay fahazotoana, menay fikirizana hanaraka ny sitraponao. Anaran'i Jesosy. Amen.